raha mbola voavidyvola ny safidinao amin'ny fividianana atrehantsika dia tsy isa raharaha hovanina mihitsy eto amin'ny tanrazana malalantsika ity mialatsaka katehrena atrany ny fahantrana tsy anana fitoniana ny tantsaha ary isy ny korontana sy ady an-trano amotika ny soatoabina sy ny fihavana ny malagasy aoka sika tsy hozydokan'ireo mahay mandahanteny sy be fetsiketsehana ivelany amin'ny alalan'ny fampiasana fitaovana isan-karazany mba manontany teny ianao hoe avy aiza moa ny volan nanaovana ireny etsika maro sami hafy ireny manontany tena indray ianao hoe maninona mony tsy nanaovana asa fampandrosona ny fiarahamonina misy anao ireny vola atobaka oatra ny rano ami'ny tahna ny safidinao ireny anontany io faran'ny tenanao hoe izy ireo olona be fetsiketsehana sy be resaka miseho mahay indrindraka mandoka tena ho afaka hitondra fampandrosoana samy rery ny firenenireo mino ao hoy andriamatompiarorajonaryvelo fa fanontaniana hahafahanao mametraka safidy matotra amin'ny fividianany ireo satria manam-panahy ianao manam-panahy sika malagasy ary feno fahendrena dadidio fa tsy atao petatokony fitantanana na fitondrana firenena fa mila fahamatorana sy fahaizana ary tra aikefa ami'ny lafin'ny rehetra indrindra ny faatokisan'izao tontolo izao amin'ny alalany vondrina i resam-pirenena sy ny firenena mikambana tsy hanananao ahiazy zany satria andrimato perorajonaryvelo no safidinao hitondra ny madagasikara tena marina zany tsy miendrika anao intsony ny ho voafitaky ny kobaka am-bava na mpitondra faisana ny fiainanao ankehitriny asehoy amin'izao tontolo izao amin'ny alalan'ny safidy tsara sy marina fa fantatry ny malagasy ny olona tena manampahavononana itondra fahasoavana ho an'ny pirayta any lazana malagasy to azy rehareha ho anao ho antsika mianak avy zany vahao ny olanao amin'ny alalan'ny safidy tsotra sady mazava de ianao ihany no manova ny fiainanao amin'ny o avy sy ny taranakao manntolo de isafidy n'ny ratsy ve ianao sanatriavo zany ny toko fitaka fa ny atao no o hita mbola tsy namitaka na nanao fihantsika tsy mendrika tamin'ny vahoaka malagasy ny tenako hoy andriamatoperojonarvelo ny fahatsapahako ny fahoriana <laughs> iainantsika malagasy no nanapaha-kohevitra andray an-tanana ny fitatanana ny firenena miaraka aminareo vahoaka eiala amin'ny geja'ny fahoriana sy ny fahatrana tsinahy raisiko vavolombelonnareo amin'ireo laminasa apetrako hitantanana ny firenentsika fanatsarana ny sehatry ny fahasalamana na ny marary io na ny mpitsabo sy ny toera-pitsaboana ny famokaran'ny tantsaha fitsarana tsy hitsabaha ny raharaha politika fa maaleo tena fandri-pahalemana isaparitra fa nabeazana maropotitra indrindra ny fametrahana ny fanapariam-pahefana tena izy idirantsika amin'ny federalismo na fizakantena isaparitra ho trony ny androm-panjakana vaovao ahitana an'ireo olo manakaja aradrazana valibabena ho an'ireo tanga lamena hazomanga andriana sojabe hahampanjaka zany raha mahatsapa ary ianao fa manan'olana miaina ao anatin'ny fahaseranana amin'ny andavanaandro andao ifanometana ny sika hialanao sy iana laviranao ny fatotry ny faantrana tsinahy aza misalasala fidyio laharana fahavalo amroaolo amin'ny bulita tokana fa io ilay mitsinjo ny maha olona sy manam-panahy tsy ti faantrana sy si fahoriana ka afaka iaino sy aman'ny olanao izo ny tena izy fidyio pierora jonaryvelo ialanao sy ilaviranao ny fatotry ny faantrana tsi nay mianjady aminao noho ny fanebirehiben'ny sasany atramin'izay